Faly miarabantsika amin'ity fotoana zay ifampahirizantsika indray amin'ny alalan'izao tambajotra serasera izao. Misaotra an'Andriamanitra isika noho ny tombontsoa zay mbola omeny afaka mifampahirito. Araky ny fantatsika amin'ity volana ity isika vahoaka an'Andriamanitra dia manaraka an'ilay fandaharana hoe velomin'ny teniny na hoe minony mpaminany. Ary tao anatin'ity herinandro ity dia anisan'ny vakitsika ny toko 1telopolo amin'izany boky Isaia zany. Izay indray no tiako ifampahirezana amintsika amin'izao fotoana izao. Raha mamaky isika amin'ny Isaia toko 1telopolo dia ny andininy enina voalohany no ho vakitsika. Ao anatin'ireo andinin'ireo dia misy karazam-biby anankitelo zay voalaza ary sotomantsika lesona ny amin'izany karazam-biby izany. Ireo karazam-biby dia ny soavaly, dia ny liona, dia ny vorona. Ary raha manana baiboly ianao zany dia aoka hanokatra ao amin'ny Isaia toko 1telopolo ho vakitsika ny andininy voalohany. Izay ahitantsika ny biby voalohany dia ny soavaly. Amin'ny anaran'i Jesosy, lozany zay midina any Egypta hitady famonjena sy miantehatra amin'ny soavaly ary matoky ny kalesy satria maro ireny sy ny mpitaingo-tsoavaly satria mahery indrindra ireny fa tsy manandrandra ny ray masin'i Israely na mitady an Jehova. Ry ava-malala manoloana ny toe-javatra zay mety miseho tahaka n'izay nahazo any zanak'Israely teto dia misy zavatra zay ampitandreminy soratra masina antsika. Ampitandremany satria mety hitera-doza izany. Eto dia ampitandreminy hoe lozany zay midina any Egypta mitady famonjena. Indraindray zany rehefa atody zavatsarotra ny vahoaka an'Andriamanitra dia lasa midodododo any amin'ny toeran-kafa, lasa mandeha mitady famonjena any amin'ny Egyptianina, miantehatra amin'ny soavaliny. Ny soavaly ilay biby voalohany zay niresantsika dia tsindrin'ny soratra masina eto ny fahamarony, ny heriny sy ny fahaizan'ireo zay mitaingina azy. Tsy dia hoe misy maratsy ny hoe manana soavaly na mitaingy soavaly na ny soavaly matanjaka, fa ny loza zay ateraky reny zavatra ireny dia tsotra fotsiny ihany. Lasa miantehatra amin'ireny ianao fa tsy miantehatra amin'Andriamanitra. Hoy izy manao hoe lasa tsy manandrandra ny ray masin'i Israely na mitady an Jehova. Rehefa tojo olana ianao, indraindray tokoa maha-olombelona ny zavatra zay atao dia ny mandeha midodododo any amin'ny namana, any amin'ny fianakaviana, any amin'ny mety olona ambony, ary misy indray ary miantehatra mety hoe fananana ny vola mankarena, ny olo-pantatra. Tsy misy maharatsy an'izy ireny, fa ny maharatsy azy dia izao, lasa adinonao ny miantehatra amin'Andriamanitra. Lasa adinonao tahaka ny voalaza eto ny mitady an'Andriamanitra, ny manontany an'Andriamanitra, na tsorina miteny hoe ny mivavaka. Izay no tokony ho ataontsika voalohany indrindra manoloana ny zavatsarotra, manoloana ireo fiaikana sy olana zay miseho dia ny mitady an'Andriamanitra, ny manontany an'Andriamanitra, ny mivavaka amin'Andriamanitra. Ary Andriamanitra no hanome anao, hanolo-tsaina anao ny amin'izay vahaolana ilaina. Tsarovany eo amin'ny andininy 7 amin'io toko sy andininy io, izany hoe ny Isaia toko 1telopolo dia milaza Andriamanitra manao hoe olona ihany ny Egyptianina fa tsy Andriamanitra ary nofy ihany ny soavaliny fa tsy fanahy. Zany hoe tsisy zavatra iotra an'Andriamanitra, fa ny zavatra zay apetrakintsika mialoha an'Andriamanitra dia lasa sampy izany. Ary tsindrian'Andriamanitra fa reny sampy reny dia tsy mahavita mihoatra no Andriamanitra. Olona ihany ny Egyptianina ary nofy ihany ny soavaly. Fa rehefa Andriamanitra miditra tsehatra na ny manampy dia ho tafitoanao izy, na zay ampiana dia ho potraka ary samy levona avokoa. Fa rehefa Andriamanitra no ataontsika lohalaharana dia aseho an'Andriamanitra ireo dingana rehetra zay tanterahanao mba hamahana ny olana. Amin'ny soratra masina dia mpanao salamo dia miteny mihitsy ny amin'ireo zavatra zay niresantsika hoe mety enteheranao zay noharina tamin'ny soavaly moa izy zany. Ao amin'ny Salamo 2:7 dia izao no voalaza. Salamo 2:7 manao hoe ny sasany
mitoky amin'ny kalesy, ny sasany amin'ny soavaly, fa raha izay kosa de ny anarany Jehovah Andriamanitray no derainay. Sasany mitoky amin'ny soavaly sy ny kalesiny, fa isika inona zany no tokony ataontsika rehefa apetrakitsika ho loha laharan'Andriamanitra, mitady an'Andriamanitra tsika, mivavaka amin'Andriamanitra tsika, de hozy izy hoe zahay kosa ary inoko fa ianao ihany koa amin'ity andro androany ity raha tojo olana, raha tojo zava-tsara de iteny manao hoe izahay kosa de ny anaran'i Jehovah Andriamanitray no hoderainay. Andriamanitra no tadiavinay, Andriamanitra no itokinay. Ary ny ohabolana any amin'ny ohabolana faraky amin'ny roapolo, ny andininy faraky amin'ny telopolo de milaza an'izao teny zao. Ohabolana toko faraky amin'ny roapolo, ny andininy faraky amin'ny telopolo manao hoe voaomana ny soavaly ho amin'ny andro edina, fa ny Jehovah ihany ny fandresena. Voaomana ny soavaly amin'ny andro edina, fa ny Jehovah ihany ny fandresena. Izay no mahatonga antsika hoe aleo miantehitra sy mitoky amin'Andriamanitra. Toy izay mitoky amin'ny Egyptianina sy ny soavaliny, izay olona ihany sy nofy ihany. Fa na de samy miomana ary, na de samy manana an'ireny fitaovam-piadiana ireny ary ao amin'ny ady, de any Jehovah ihany ny fandresena. Ny biby faharoa izay hitantsika ao amin'ny Isaia toko faraky amin'ny telopolo io dia ny liona. Nde nevaka itsika indray ao amin'ny andininy fahaefatra. Fa izao no lazain'i Jehovah tamiko, tahaka ny fieron'ny liona sy ny liona tanora eo amin'ny rembony, ka na de voangona aza mpiandrondro betsaka amely azy, tsy matahotra ny feon'ireo izy, na mandatsa-drembo noho ny fiorakorany. De tahaka zany ny dinan'i Jehovah tompony maro iady ao an-tendrombohitra Ziona sy ny avonany. Eto ny liona dia biby anankiray indray izay entina maneho an'Andriamanitra. Ary Jesosy Kristy ara moa de antsona ihany koa hoe lay liony Joda. Ngamba mety mahazatra anao fa ao amin'ny soratra masina ny liony io ihany koa de entina manambara ny fahavalo. Ao amin'ny Petera voalohany toko 5, ny andinin'ny fahavalo de lazaina manao hoe mahonona tena ka miambena fa ny devoly fahavalonareo mandehandeha tahaka ny liona mierona mitady zay arapany. Eto izy zany de tsy liona fa tahaka ny liona mierona, fa mierona izy mitady zay ho arapany, mitady zay ho vonona, mitady zay ho atao sakafo. Fa lay liona voalaza eto kosa, lay liona zay maneho an'Andriamanitra, Jesosy Kristy lay antsoina hoe liony Joda, de tsy mba mierona mitady zay arapany izy, fa mierona miambina sy miaro ny zanany. Hoy ny soratra masina hoe tahaka ny fieron'ny liona sy ny liony tanora dia miaro atsika Jehovah tompony maro. Tsisy avelany aka rehefa eo am-pelantanany ianao, na miorakoraka ara ny manodidina, na miorakoraka ara ozy izy ny mpiandrondro lay voalaza eo, de tsisy avelany apatahotra azy zany fa eo am-pelantanany ianao. Tsisy marombaka zay eo am-pelantanany Jesosy Kristy, zay eo am-pelantanan'Andriamanitra. Amin'ny Isaia toko 7:7, ny andininy 7:10 de mbola manamafy am'zany ny mpaminany Isaia amin'ny teny manao hoe eny hatramin'ny farany izao no izy, ary tsy misy maharombaka amin'ny tanako. Miasa aho ka iza moa no mahasakana an'izany. Zany hoe lay liona eto zany de maneho ny mahasaro-piaro an'Andriamanitra amin'ny zanany, ary tsy misy avelan'Andriamanitra arombaka zay eo am-pelantanany, tsy misy maharombaka amin'ny tanako. Na inona ataon'ny fahavalo, na misy tahaka ny liona mierona mitady zay arapany, de mbola liona na zanadiona ihany koa ny Andriamanitsika miaro ka tsisy arombaka zay eo am-pelantanan'Andriamanitra. Ary Jesosy Kristy aty amin'ny testamenta vaovao amin'ny filazantsarany Jaona, filazantsarany Jaona toko 10, ny andininy 7:20 sy 7:20 de zao no voalaza. Ary izao manome azy fiainana mandrakizay, ka tsy ho very izy mandrakizay, ary tsisy andrombaka azy amin'ny tanako. Rehefa malala rehefa eo am-pelantanan'Andriamanitra ianao, de tsisy arombaka anao. Rehefa nomen'Andriamanitra anao ny fiainana mandrakizay, tsisy afaka manala an'izany eo am-pelantananao. Ny andininy 7:20, ny raiko izay nanome ahy de lehibe no izy rehetra, ary tsy misy mahay mandrombaka amin'ny tanany ray. Raha eo am-pelantanan'Andriamanitra ianao, de tsisy arombaka ianao. Lay liony Joda no miaro anao.
ary tsy vitany hoe miaro izy fa voalaza ao amin'ny Isaia ndray zay fototra andininy fototra de zao ny voalaza hoe lay liona io dia idina sy iady. Izany no idinany Jehovah tompony maro iady ao an-tendrombohitra Ziona. Lay Andriamanitra zay tompontsika de lay Andriamanitra zay midina ary lay Andriamanitra zay iady. Le Andriamanitra zay midina raha mbola tsy takatra ao zany hoe Andriamanitra zay midina izany de avakio zay voalazan'ny Filipianina toko faharoa. Filipianina toko faharoa manomboka amin'ny andininy fahaenina ka hatramin'ny fahavalo no anehoany soratra masina zany Andriamanitra midina izany. Hoy izy manao hoe zay na de nanana ny endrik'Andriamanitra azy de tsy natao no zavatra fikirana mafy mifitoviana amin'Andriamanitra fa ny foanany ny tenany tamin'nakany ny endriky ny mpanompo sy ny natongava no manam-pitoviana amin'ny olona. Ary rehefa hita fa mananatare olona izy de nanetry tena ka nanaiky hatramin'ny fahafatesana de le fahafatesana tamin'ny hazo fijaliana. Azonao an-tsaina amin'izany lay Andriamanitra zay midina, izy lay tany an-danitra, izy lay mitovy manana ny maha-Andriamanitra, tsy ny fikiriny zany fa ny laozany fiankohofany ny anjely, laozany lampany landro fa midina teto an-tany izy. Raha teto an-tany izy azonao atao ny naka toerana avo, toerana ambony teto an-tany, tsy nakan'izany toerana zany izy fa nidina ho toy ny mpanompo. Ary tamin'ny maha-mpanompo azy azony atao ihany koa ny hoe mpanompo zay mahazo sitraka amin'ny tompony fa mbola nidina ihany izy ka mpanompo zay nombona teo amin'ny hazo fijaliana ary nidina hatramin'ny fahafatesana. Izay ilay Andriamanitra nidina mba hazony mamonjy ahy, mba hazony mamonjy anao, mba hazony manome anao ny fiainana mandrakizay ka eo rehefa eo am-pelantananao zany fiainana mandrakizay zany de tindra tsisy andrombaka ary tsisy avelany andrombaka n'izany eo am-pelantananao. Andriamanitra zay midina. Fa jereo ihany koa lay Andriamanitra zay tsy vitany hoe midina nanolotra ny ainy teo amin'ny hazo fijaliana ao famonjenanao. Fa manoloana ny ady zay atrehantsika isan'andro san'andro. Le io Andriamanitra io ihany koa no miady. Ary rehefa nitojo ady ny vahoaka an'Andriamanitra de izy hoe Jehova no miady ho anareo fa ianareo kosa ankina. Avelao Andriamanitra miditra tsehatra eo amin'ny ady zay atrehanao. Ny vorona farany, ny biby farany azafady zay ho resantsika de ny vorona. Izao ny voalaza ao amin'ny andininy fahadimy indray amin'ilay toko sy andiny fototra, Isaia toko faraika amin'ny telopolo ny andininy fahadimy. Tahaka ny vorona manomba no iarovany Jehovah tompo maro any Jerosalema. Fa sady iaro no amonjy izy, eny sady iantra no anavaka. Ry havana mahafinaritra indray ty biby anankiray zay mbola entina maneho an'Andriamanitra. De Andriamanitra tahaka ny vorona zay manomba. Zany vorona hoe manomba zany de vorona zay mamelatra ny sandriny, ny elatrany ary miaro ny zanany. Izany no ataon'Andriamanitra ho antsika tsirairay avy. Eo ambany elatr'Andriamanitra, eo ambany fialofan'Andriamanitra. Amin'ny soratra masina dia misy vorona anankiroa zay voalaza ny soratra masina. Tsy fantatro moa ny akora azo lazaintsika hoe vorona fa na tsy manidina ary izy de maneho an'izay hoe mamelatra ny elany de miaro ny zanany. Ao amin'ny Lioka toko 7:20, ny andininy 2:30 voalaza ihany koa zany ao amin'ny Matio de zao ny tenenin' Jesosy Kristy. Tahaka n'ilay reny akoho zay manomba ny zanany, miaro ny zanany. Hoy izy hoe ry Jerosalema zay mamono ny mpaminany sy mitorabaty zay ny raha anany aminao, impiry any tanangonanao sy ny zanakao tahaka ny fanomba ny akoho sy ny zanany eo ambany elany. Saingy indrisy tsy nety anao. Asarambe fa nahita ianareo ny akoho, reny akoho zay mametraka ny zanany eo ambany elany miaro azy. Indrindra rehefa misy papango manidina iny de avelariny ny akoho ny zanany, ny elany de ao ambany elatra ao ny zanany. Izany ny tian'Andriamanitra ho ataontsika ao amintsika tsirairay avy. Rehefa misy loza mitatao de ao ambany elatr' tahaka ny vorona manomba. Zay nefa Jesosy manao indraindray tsy nety isika, nefa tsy nety ianareo. Ny vorona ray faharoa zay azo lazaina hoe vorona tena matanjaka, vorona ihany koa zay manana ny heriny sy ny lazany de ny voromahery, de entina maneho ihany koa an'izay hoe Andriamanitra mamelatra ny elany, manomba, mitantana, miaro, mitondra antsika
eo amin'ny elany ao amin'ny exodosy toko fasivy amby folo ny andenin'ny faefatra de izao ny voalaza exodosy toko fasivy amby folo ny andenin'ny faefatra ianareo efa nahita zay nataoko tamin'ny egiptianina zay nitondrako anareo tamin'ny elatry ny voromahery ary napakanesako anareo aty amiko io vorona io ihany keo de entina maneho ny fitondran'Andriamanitra nentiky tahaka ny nitondrako anareo tamin'ny elatry ny voromahery izy manomba ny elatra mitondra ihany keo ny elatra ary izany no ataon'Andriamanitra amintsika tsirairay avy Andriamanitra no iaro riavana am'izao fotoana zao moa de mbola ao anatin'ny ameana ara-pahasalamana isika ary mbola na de midina ary de mbola manodidina atsika ny valanaretina coronavirus any amin'ny firenena sasany de misy indray le hoe tamiverina fanoroany indray lay aretina irariana mba tsy ho zany ny eto amin'ny firenetsika fa mbola eo zany aretina izany mbola iainantsika kanefa aoka ho raisinao ny teny fikasan'Andriamanitra ao amin'ny toko sy andiny ny Isaia toko faraiky amby telopolo io fa tahaka ny vorona de hanomba atsika Andriamanitra tahaka ny voromahery de hitondra atsika Andriamanitra ary zany fitondran'Andriamanitra zany de zao iaro atsika izy mba tsy ho azo nyty aretina zay nandripaka olona maro ity hamonjy atsika izy ary raha toa ka misy efa ao anatin'izany tsy fahasalamana zany ao anatin'izany aretina zany ny teny hoe hamonjy de midika ihany ko hoe anasitrana ho an'ireo zay marary izy no iantra sy hanafaka ao anatin'izao fiboana zao isika mety matsiary teritetika nefa amin'Andriamanitra de azotsika atao ny manana fahafahana amin'ny lafiny rehetra ary mbola toizany ihany la izy manao hoe Jehova no hitsimbona Jehova no hamonjy atsika tsirairay avy izany no ataon'Andriamanitra amintsika inona kosa no andrasany amiko sy aminao tsotra fotsiny ny andrasan'Andriamanitra amin'ny andinin'ny fahenina manao hoe koa miverena ho am'izay efa niodinanareo fatratra ary zanak'Israely Andriamanitra de miantso atsika manao miverena amin'ny fiodinana miverena amin'ny lalan-dratsy mela am'zany lalan-dratsy zany de hiverina amin'Andriamanitra amin'ny teny mety mahazatra atsika le izy de atao hoe ndao hibebaka hiverina amin'Andriamanitra andeha hiverina amin'ilay fitiavana voalohany izao ho antsy ny tsara mariana eto am-pamaranana Andriamanitra de tsy maniry atsika naoviana raha te ho any Egipta isika hijery ny soavaliny sy ny tanjaky ny soavaliny tsy afaka ny anery atsika Andriamanitra tsy afaka ny anakana atsika Andriamanitra fa de miantso izy miverena mety nandeha tany Egipta ianao mety nandeha tany amin'ny toerana maro samihafa ianao ao anatin'ireo olana zay sedrainao ty izy Andriamanitra hoe eny miverena fa mbola vonona andray anao ary raha tondray isika ka efa teo an-tanany tsy azon'Andriamanitra ataony hoe efa eto ampelantanako ty de tsy avelako andeha mihitsy fa raha misy mitady andrombaka ianao de tsy avelan'Andriamanitra isy harombaka fa raha ianao kosa ny manapa-kevitra hoe za hiala ato an-tananao eto Andriamanitra tsy afaka ny anery Andriamanitra fa mandeha ianao de hoy fotsiny izy hoe miverena ho eto ampelantanako fa raha eto ampelantanako ianao de tsisy harombaka anao raha misy mitady andrombaka ianao de tsy avelany fa raha ianao ny te andeha fantatsika ny tantaran'ilay zanak'Adala efa hoe andeha de navelany le rainy ary zany ihany keo no ataon'Andriamanitra tsy afaka ny anery anao izy fa ny ataony de ny hoe miverena miandry ny verenanao mamelatra ny elany miaro atsika Andriamanitra fa raha ianao no miala eo ambanin'zany elatr'Andriamanitra zany eo ambany ka makany amin'ny toerana zay misy fahavalo tsisy azon'Andriamanitra atao fa ny miantso fotsiny izy hoe miverena raha malala amin'ity andro androany ity de tehiteny aminao manao hoe Andriamanitra ny atao filoha laharany ao amin'ny fiainana manoloana ny zavatsarotra rehetra tadiavo izy aza mivezivezy any amin'ny Egiptianina sy ny soavaly fa katsao Andriamanitra sy ny heriny ary tadidio fa rehefa eo ampelantanan'Andriamanitra ny fiainanao tsisy harombaka an'izany tadidio fa eo ambany elatr'Andriamanitra ianao Andriamanitra no momba anao ary azo antoka ny fiarovana sy ny famonjena eo ambany elatr'Andriamanitra raha sanatry ka tsy eo ianao de miantso anao Andriamanitra manao hoe miverena eo amin'Andriamanitra miverena eo ambany elatr'Andriamanitra miverena eo an-tanan'Andriamanitra ary raha
efa eo ianao dia mitoera matoky amin'izany toerana izany. Hitantsika tsirairay avy any ny tompo. Amen. Dia hivavaka isika. Andriamanitra ray ny tsara indrindra izay ny an-danitra misaotra anao izay tamin'ity andro androany ity. Fa nampatsiahivinao anay fa tsy misy vonjy raha tsy eo aminao. Ianao no fialofanay, ianao no fiarovanay, ianao no efa nidina mba hamonjy anay, ianao no efa miady ho anay tsirairay avy. Mangataka aminao zay mba hamela ny helokay. Raha toa ka nisy fotoana nanadinoana ianao, raha toa ka nisy fotoana nandehananay lavitra anao, nijery vahaolana tany amin'ny kafa, tany Egypta, nijery vahaolana tany amin'ny soavaly, zay nofy ihany, ary ny Egyptianina zay olona ihany. Amin'ity andro androany ity zay dia te hiverinao aminao. Te hipetraka eo ambany elatrao izahay. Te ho eo ampelantananao, te hirizy ho mandrakariva zay tompo malalo. Mandra-piavinao eny amin'ny rano lanitra. Misaotra Jesosy io. Amen.